Bijouterie Ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Behoririka Box 3, Antaninarenina ambanin'ny Pharmacie Pergola. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Action! Aiza? Aiza hatrany zany? Ato, ato. Ay ato andro Rageral. Dadany Adams. O Rageral! O ry dadany Adams! Ahoana? Mivoaha tao. Ahoana? Misy inona? Ianao ty mivoaha ianao ty. Ahoana? Ahoana mihitsy moa, ahoana mihitsy moa ilay zanako no ohatr'izao? Maninona? Vonoiny ny Adams zanakao ilay zanako dia mitomany be tonga any an-trano. Iny solomasony iny potika. Atsovy mihitsy ilay zanakao fa zao ny anaovan'ny zanako mitaraina foana io. O ry Adams! Vonoin'ny zanakareo hono io. Vela aty. Lahy hono namono an'io. Iza no namono anah voalohany tsy haiko hoe maninona anah zany tonga dia vonoiny. Toa tsy maratra an'i lahy akory izy. Iza namono iza namono voalohany? Iza namono voalohany? Iza namono Izy voalohany? ka no namono voalohany teo. Ah ka rehefa izany dia aleo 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 ah, tsy za mihitsy anie mihoatra an'io dadany io. Toa konko dadan'i Lerly. Tonga dia aleo vonoa tany rangahy ny dadany sy ny zanany e. Jereo zay maivava ohatr'izany ny zanakao. Tany lahy toa dia ery makatsiny sao dia tia an'i Raso. Ela ny ela. Zay lahy vao hahita an'izany dadan'i Ray Adams izany. Za koa sady mampirehitra afo. Norma. Afaka miady am'izay tsika am'izao. Fa sao efa ela koa ny andrasako an'lah. Fa maninona no mitsoaka e? Tsisy mitsoaka eo. Raha ange anaovako démonstration tonga dia tsy misy miainga tapotra. Midira e! Jereo lahy nanaovan'ny dadany io. Lahy koa jereo lahy nanaovan'ny dadany io. Tonga dia ataon'ny dada mahita mpitsera dada amin'ny masony io anankiroa androany. Tonga dia mipotsaka ny tsinainy io rehefa avy eo. Eh, maty elah. Reo mitsam reto. Maty io. Tena ady anazy vetivety ah. Zany fa misy spectre. Tonga dia mitombo un spectre olona efatra indray mijery antsika mitsam Matahotra an'lah eo e! Ty ny lahy ty dia ty ny lahy dia mifamonoa. Zany arbitre. Tairo. Efa ela ny andrasako an'ity tsy maintsy mahita ity e. Alefaso izay alefa an'lah. Iza no tena dadany? Oay! Ary mamely tato. Tairo. Ataoko milentika anaty vavorana ny lany ity fa. Ela loatra, ela loatra. Ajanony aloha. Ela loatra fa tonga dia taminy milatsa. Ajanony reto. Tonga dia mifamonoa mihitsy. Ty ny lahy ty. Ty ndray somary lehibebe. Mpandatsa-drà mihitsy e raikitra. Tairo. Ty ve tsy hivoaka amin'ity le zao faziny io? Ka ty nge Efa soa. izy e. Fa hoe mba mampatahotra anazy a. Za koa mba manana anazy Ty ve tsy hahafaty? Ty mahafaty ty a. Za nge mba gaga aminareo lahy. Aza ankizy ve dia mampiady olon-dehibe ohatr'izao. Ka ny zanak'i Lery mihitsy eo amin'ny lahibeko. Ny ankizy tsy maintsy miaraka milalao foana, izy mijanona zao mimeme fotsiny ary jereo etsy. Milalao izy dia re mijanona hifandatsa. Ka Lery koa tsy milay ka. Hita eto zany zay tena dada e. Iza no tena vrai dada? Ny anao koa atsy be tonga be dia ty gorobahako amin'ity nge ny. Gaga anareo roa lahy Lahy ka tsy mahita konko atao dia atsofoka eo amin'ny sofin'ny lahy ty dia avoaka amin'ny. Avoakako amin'ity ny atidohan'lah. Alefaso zany Nicolas Fataka nge nareo. Aleo ka tsy asiana antso fa aleo atao ho totohondry any e. Za za Ty ty fa tsy tonga dia andana samy miala. Aleo totohondry e. Ry ray aman-dreny, tsy ny adin'ny ankizy no ifandrafiana. Tonio ny fo, meteza ho fitaratra. Coupé! Dans la boîte. Mety iny e! Mety iny, ok.